Tantarako Mada. Ny tantara indray miseho nosoratan'i Ravorombato Ony Lanto Arimamy no atolotra anareo anio. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe I Zefa mpanao lakozia. I Dasioly ary i Liva niaraka tamin'i Faly no nanome aina ny tantara. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Fa mba mby hatraiza moa ny fahalalan-dry ity ry fanevany dia mahasahy manambany olona halava toy io ndry a? Aiza ka ny tohatra tsy afaka ka ny rindrina no ianihana? Mba mieritrereta ihany nareo e! Aie! Ndry koa ry Zoly aza miseho milay eo a! Fa angaha raha ananan-dry ny fahalalana momba ny zon'olombelona dia mianatry ny mananatra sy miana-kendry zato isa? Fa raha toa ndry malahelo azy dia mandehana fafao hatramin'ny malotony e! Andre! Zay no ka! Moramora ihany akia aloha ry Faneva a! Aza avy hatrany moa dia sintonina toy io e! Mbola lavitra ange ny rova izay andehanantsika e! Hum! Vao ety Anosizato ka sao voizana ambony ihany ka tsy ho tody any e! Fa ny an'ny teneniko an-dry dia izao e! Ei, teneno any e! Eritrereto tsara fa olona mba olona ohatrantsika ihany anie izy io e! Ary tsy fidiny azy ange ny manao toy izao e! Hevero koa ny aina izay nomen'Andriamanitra fa tsy isika velively no tompon'izy io e! Hum! Sh! Tsy ho lany andro hiady hevitra amin-dry eto aho fa mbola maika e. Tadidio tsara fa ny ahy a, entiko malaky foana ny fiarako fa sao taraiky e. Ny an-dry vao etsy Analamahitsy ny ahy fa ny sabotsy namehana. Tandremo fotsiny ara fa sao dia voan'ny loza eny an-dalana eny e. Mandehana ihany mora e, sao sanatria tra-doza ka tsy hisy hamonjy ange e, fa ilay sarety tarihin'omby no tonga aloha ka zay vao hitsanga-menatra eo. Aza misy an'izany, tsy hahavoan'ny faneva mihitsy e. Eo ndry sy ny fahalalan-dry fa za lasa e, rahariva mihaona. Dia noho ny amiko tokoa ve no mahatonga azy roa ireto hifanasa vangy isan'andro e? Fangorahana anie no nandraisana ahy noho ny fitalahoako e! Fa raha tena jerena aloha vitan-dry zareo ihany ny raharaha ato e! Aiza moa fa neva ny tsy hirahira ny anarako hoe Zefy ity, Zefa toy ny anaran'ity ihany. Mba bandy beau gosse ihany nefa mpanao lakozia aza. Raha za mihitsy aloha no eo amin'ny toeran'ity menatra amin'ny tovovavy sasany manodidina ahy, kifafa sy vilany ny namana, tena zefa. Amin'izay molony mipetsapetsana ery. Fa inona tokoa moa no nahatonga ahy hisafidy ny anarana hoe Zefa e? Rehefa nanontany ahy ry zareo. Zefa, tena hafahafa. Avelao rangahy andeha amin'izao a. Aza kivy fotsiny fa tsy maintsy ho azoko ny fahafahana na ho ela na ho haingana e. Dry, fa maika ny ho any an-danitra sahady angaha ty Zefa no lasa bilany lavitra be sady feno sento ohatran'io? Zefa! Midina ety an-tany fa may ty laoka e! Zato ianao koa ry mademoiselle Zoly dia efa manoatra noho ireny anjely marobe manaitra ny mpiandry ondry eny an-tsaha ireny. Hitako. Ka aiza akory izao izay laoka may io? Ritra fotsiny io ary nga tsy miasa ianao no tonga aloha sa manavy? Zefa! Inona foana moa no nanafarako anao e? Efa hoe Zoly fotsiny hoa niantsoana ahy dia vita. Radio Don Bosco. Ary ny amiko ve? Tch! Mba nody aloha fa tsy ao ny lehibe e! Mba hafahafa koa nareo izany ry Zoly a! Fa ahoana? Ny an'ny hafa ary araraotina ny tsy maha eo ny lehibe amin'ny tanan'ny vary mangatsiaka rehetra. Amin'izay miasa tsy amin'ny ahiahy sy tsy arahi-maso lava izao. Ary izay fa ary izao ka ahoana ka? Nahoana no eto ambody fatana eto eto ianao no manafana vatana fa tsy manaraotra miasa amin'ny tsy maha eo anay roa? Moa tsy mitovy ihany isika? Zavatra samy hafa ange izany ry Zoly e! Fa ahoana koa? Ny ahy vitako mialoha izay tsy mikasika ny lakozia. Amin'izay arery sy ny vilany ary ny fatana ny ambin'ny fotoana rehetra. Ny sakafo mantsy tsy azo atao tara fa sao dia maneno ny zandrinao. Raha hanao an'iny ka hanahirana hoe mbola tsy vonona ny nahandro, angamba velona indray ny hoe Ty tena zefa mihitsy, mitavozavoza sy ny sisa de ho hitany eo. Ay, fa hono ary zefa? Angaha de tena masiaka mihitsy ny fahitanao an'iny zandriko iny? Nefa ange nareo indraindray toa ohatran'ny mba hitako mba mifanaraka ihany e. Ka indraindray izany ry Zoly a, ary ny hoe masiaka, angamba tsy tena masiaka fa sarotindrotiny e. Zany ve? I Faneva, araka izany anarany izany dia tsy manaiky izy raha tsindritsindrin'ny hafa ny fanevana entiny. Ny anaram-boninahiny raha ny tena marina moa izany. Izy hatrany no ambony fa tsy tiany izany milefitra izany e! Na i Tsora fa tsy mendrika ny ataony. Zato anao koa ry Zefa de tena mahita ho lazaina ery ka. An! Fa avelako eo aloha anao fa andeha aloha ho any an'efitranoko hitsotsotra kely ka. Fa zao nge ry Zefa a. Ahoana izay ry Zoly? Raha mba manam-potoana iny ianao an, de mba karakarao io zaridainantsika io, mba esoina re ny ahitra e. Aza matahotra ianao mademoiselle Zoly a, ho tanterahako ny fangatahanao. Fa andeha ho aiza maraina akia ndry ity ry Zoly no miomakomana maraina toy io a? Isan'andro ohatr'izao an, mbola ao am-pandriana. Sabotsy ange androany e! Hey! Misy alehako kely akia. Alehanay sy Zefa raha ny tena marina kokoa hoe ho any ambanivohitra hono izy dia mba tiako ho hita koa izany ambanivohiny izany ka. Sady mba te hiova rivotra kely koa aho fa mankaleo loatra akia eto an-drenivohitra. Ary sao dia mba hiaraka aminay aloha ndry e? Mts! Ndry ny te hiaraka amiko izany tarihana. Andry. Ka raha tsy mahita olona iarahana ako, i Zefa no atao haingon'ny fiara. Andray kosa. Mpiasa mpanao lakozia. Vilany sy fatana ary kifafa ny fantany. Ndry no adalana nanaiky hiaraka taminy ko dia tsofin-drano handeha e! Ty vava-ndry io ary fa neva mba asio fetrany ihany fa hum! Aza avela handeha ohatran'ny paopy vaky tsy manam-piafarany a! Olombelona toa ndry ihany ange izy iny fa tsy biby akory e! Ary zao no ananarako ndry a! Tsy ho toy izao foana ange akory Zefa e! Ary aza atositosika ny ondry botry fa tsy fantatra anie izay hanao kampana e! Hum! Sao ireny ihany akia no hahavonjy indray andro any a! Zay indray nendry. Marina anie zany e! Fa hono hoe, iza no heverin-dry hahandro sakafo raha mandeha ho any izy ka? Mba manaova kilo ndry androany a! Na. Efa vonona ary mademoiselle Zoly a! Hay. Tsy aleo ve mandeha amin'izay fa sao taraiky ka hariva be vao tody aty Antananarivo e? Eny hoa. Ndry, fa inona koa ity mahavariana anareo roa aty amiko? Angaha tsy mety ny fomba fitafiko sa Zao no nanaovako ary inoako fa mety satria ho any ambanivohitra fa tsy hamonjy fanambadiana ange e! Ary sao de ny tarehiko ary ve no misy faharoram-bava sa nety loatra ny fitafiako de misy tara amiko ny iray amin'izy roa na izy roa indray miaraka? Hitako samy taitra mafy izy ireo raha vao niditra mantsy. Dia ahoana lty zany ry Lezefa? Iza amin'izy roa? Hay ve ty Zefy ty ka tena misy endrika ohatran'izao ihany rehefa miova akanjo e! Hum! Tara koa izao kala faneva io fa mody tsy taitra eo. Olona zazavavy taitaida-mody-jazalahy io. Iza no hahalala fa mpikarakara ny lakoziako no miara-dalana amiko eny an-dalana eny? Ha ha ha! Zefa ve ty? Sao dia tsy izy ary e! Sao dia masoko mandro roa? Ahoana no nahaizany ny akanjo toy izao nefa mpanao lakozia no asany? Tena beau gosse e! Tsy ampoizina mihitsy hoe le zefa mpanao lakoziako. Nahavoa aloha ndry androany ry Zolo fa ahy kosa ny manaraka ka. Izao tonga amin'ilay fitenenana hoe varivariny lavitra ka tsy mahita ny ambany maso. Raha izao fitafiny izao aloha an! Hum! Tsisy hahalala velively ny manodidina fa i Zefa iny nivoaka iny. Fa be ny takoritsika hoe fofombadin'i Zoly, asa hitako! Tena misy fahamarinana ny tenin'i Zoly hoe tsy ho toy izao foana ange izy io e! Efa inona hoa no mahavariana anareo toy izao e? Teneno raha ohatra hoe tsy mety ny akanjoko dia soloiko sao dia tsy mendrika ako. Sa soloiko kapa ny tenisiko? Aa, ka mety tsara re zao ry Zefa fa aza solosoloina zany a! Zao ara no tena tsarako. Hay ve ianao ty ka mahay mihainkanto tsara ohatran'izao ihany e! Ka tsy hita moa mademoiselle Zoly fa mbola tanora ny tena sady mba ho jerijerendry zalahy any an-tanàna e! Sady ny azy zao ny sipa tonga de manatona fotsiny fa tsy mila intsony e! Zefa indray zao no sahirana. Fa raha ny eto an-drenivohitra aloha a, lahono zefa vao mahazo anankiray. Io indray ndry ry Faneva a! Hum! Efa lazaiko foana anie ndry e! Ny ahy zany haiko mademoiselle Faneva dia ny tovovavy eto mihitsy no tara amiko fa za ndray miandry fotsiny. Tsy mahalala tokoa ianao a! Inona tsara? Na haniry nify aza ny akoho mety tsisy izany e! Fa zao e! Aza hariva be ihany nareo fa za ndray dia tsy mahakarakara sakafo a! Eny e, raha ny amin'izay aza manahy ianao mademoiselle Faneva fa tsy hitazona ny zokinao ela any aho. Iza moa no mahalala? Variana amin'ny rivotra tsara sy ny Radio Don Bosco. siotsikam-boronkely sy ny haingo tsaranao izy dia hadinony ny fisiako ko. Andao re ry Zefa andefa fa atoandro ihany ny andro a! Lozanareo sy Faneva mifamaly tsy amin'ny antony eo. Mahanoatra rangahy noho ireny zaza mifanarakaraka ireny. Fa hono ary Zefa, tsy mampaninona anao ve raha toa ka hoe manadihady kely ny momba anao aho? Hanadihady? Ahan. Hanadihady inona moa, momba ny inona moa izany ry Zoly? Hanadihady momba ny amiko ve sa. Ny momba an'iza indray moa no hadihadiako eo e? Sa ny momba an'ity fiara entiko ity? Ianao koa dia mora sendoatra eriko. Hanontany ahy inona ary hono ity Zoly e? Sa hilaza hoe inona kay ry Zefa no nanosika anao hanao mpanao lakozia nefa ianao mba toy izao ihany? Koa raha izany, maninona moa raha tonga dia ambaranao ahy ny antony nisafidiananao an'io asa io e? Sady fanombohan-dresaka e! Eh! Tantara lava be ny amin'izany ry Zoly a! Raha ho tantaraiko anao mety tsy hangoraka akory ianao. Mety tsy ho liana akory azy angamba ka ho toy ireny lahy antitra mitantara angano amin-jaza ireny aho mba ho fanalana lalana. Fa tantara lava ahoana ry Zefa a? Ary nahoana ianao no mitsara ahy avy hatrany e? Moa efa fantatrao sahady ny ato am-poko? Ary hevero hoe toy ny mpinamana anie isika fa ario ihany ilay hoe mpiasa sy mpampiasa e! Ary nahoana koa moa ianao no manohatra ny tenanao amin'ny lahy antitra nefa mbola tanora kely io? Matoa ianao mbola miseto an, misy zavatra koboninao ao ka mankarary anao lava ka. Ary avelanao hanolatra mihitsy ilay fery sa avelanao ho rako-pery foana e? Nahoana moa ry Zolo no hanolatra? Asa. Ny eo tsy sitrana fa vao manako-pery kely fotsiny dia miampy ratra vaovao indray dia miitatra miitatra hatrany. Tsy miangatra amiko akory ny lanitra fa ny vitako no ratsy e. Nefa lazaiko anao fa anio mety mitsiky aminao ny masoandro fa ny ambiny rehetra kosa dia mety ho ahy. Fa ny tena tiako ho fantatra marina ange ry Zefa dia ny antony nahatonga anao ho mpanao lakozia e, fa tsy mba hoe zavatra hafa farafaharatsiny. Ary toa ilaozanao mihodinkodina fotsiny. Fa hono aho Valio Zoky, e! inona loatra no manosika anao ho liana ny amiko e? Tsy hampiova na inona na inona ange ny fahafantaranao an'izany e! Vao mainka koa ary hampitombo ny ratra ato anatiko satria miampy ray indray ny olona mahalala ny amiko. Tsisy an'izany ry Zefa a! Mety afaka hanampy anao ange aho e! Ary afaka koa hanala anao amin'izao ho ratranao izao ary hametraka anao amin'izay tandrify anao tanteraka koa aza e! Ry Zoly e! Misaotra anao ny amin'izany fa avelao any aho aloha hipetraka amin'ny maha mpanao lakozia anareo ahy. Ndry? Misy fotoanany daholo ny zavatra rehetra ary inoako fa tsy androany velively no hanambarana an'izany aminao e! Sady zavatra sarotra izany e! Sarotra raha ianao no hahafantatra ny amiko voalohany. Zefa, afaka ny ho namanao ange aho raha fa tsy voatery hoe mpampiasa anao foana e! Nahoana raha zaraina amin'ny hafa ny enta-mavesatra ao anatinao ao e? Ny entan-jaraina ange hono no mora zaka e! Ok izay ry Zoly e! Ary aleo hijanona eto ny fiara fa tsy tonga any ambanivohitra any aho. Adre! Noheveriko hoe ho soa ny dihy kanjo ratra matevina hatrany. Angamba mody fiatrana fa tsy tena fiatrana, mody liana fa tsy tena liana. Andray kosa izany ianao ry Zefa, izay izany ve no tsy andehananao any ambanivohitra e? Eny e, tsy manome tsiny anao aho fa za mihitsy koa aloha no adala e, saka matory na lambo olom-bava. Ary eto aho izany no mahafinaritra anao ka dia ho tanterahana e! Ary raha mbola tianao koa ny hipetrahako ao aminareo dia aza averina amiko intsony izay resaka izay sa izao no mety e? Za efa akaiky ny ambanivohitra, ndeha ianao mody any fa za tsy hiasa intsony satria mantsy ny fahitahanao ahy dia tsy mampandry saina lava anao. Dia sahanao ve ry zefa ny hanary ahy aty Akodahoda aty e? Akodahoda tsy fantatro akory! Mamelà re ary raha nahatezitra anao e! Ao fa tsy hamerina intsony ahy e! Andao Marina ndeha e! hody ka! Zany ny aina ka tia anao. Fa hono aho ry Faneva, Ny rahandria angaha zefa teo no tsy hitako ato an-dakozia? Misy ilako azy maika mantsy e! Oh! Tsy nariraka azy ako! Ngamba lasa any amin'ny WC izy. Fa inona koa no ilan-dry azy nefa efa ora ho fisakafoanantsika ange izao e! Shh! Ee! Oka ihany aloha ka! Fa zao akia ry Faneva a! Ohatran'ny mahalasa saina ahy akia ny momba an'iny Zefa iny a! Ohatry ny tovolahy manana zavatra miafina zany. Zavatra miafina inona akia? Zany koa ve dia tsy azon-dry e! Tsiambaratelo no tiako ambara e! Dia tian'i Zolo ho fantatra izany? Marina tsy mety ho marina ihany ny zavatra ahiahiako. Hoe ahoana? Tady ho tara amin'izay efa mpanao lakozia ny zokiko vavy. Efa liana ny aminy mihitsy moa izany fa tsy tara intsony. Mba mangina ry vavan-dry ity ry Faneva a! Teniteny foana. Raha renao izany dia asa fotsiny. Fa tsy izany ange akia no tiako lazaina fa. Fa inona indray e? Ohatran'ny tsy natokana ho an'i Zefa hoa ity toerana misy azy ity e. Raha tsy natokana ho azy ity toerana ity, iza indray no tadiavin-dry ho mpahandro ny sakafontsika raha alefa izy ka? Sady inona koa moa no asa ho hitany eo e? Izy tsy mivoaka mihitsy fa ato an-trano foana. Fa sitraky ndry aloha Raha ve toa ka raha toa ahoana ka. e? Hein? Raha toa ka ahoana? Hein? Fa maninona no tsy tohizana ny tenenin-dry teo ka? Hein? Oka ihany aloha fa mbola tsara dinihina sao manaonao foana e. Fa hum Zoly a! Aza atao mahatezitra an-dry ity fanontaniako ity fa Inona ataovy indray? ohatran'ny tsy misy raha tsy tian-dry ho valiana a! Fa ahoana indray akia ry Faneva? Manam-pitiavana an'i Zefa angaha ndry sa i Zefa no efa namboraka an'izany tamin-dry? Angaha moa dia izany loatra e! Fa ahoana e? Lasa fotsiny ny saiko ny aminy e! Izao ary e, raha tsy tian-dry ny hahita azy mpanao lakozia an, dia adiadio izay mari-pahaizana ananany. Dia rehefa hita izay an, dia hita eo indray ny hanaovana azy. Izay an! Ato am-poko ihany no afaka mametsovetso ry Zolo fa tsy fidiny ahy velively ny hanao an'ity asa ity. Tsy fidiny ahy satria izay orinasa rehetra nametrahako fangatahana dia tsy sitrako avokoa. Za anefa tsy afaky ny hipetrapetra-potsiny fa tsy maintsy miady amin'ny fiainana. Anjarako aloha ity asa ity androany fa rahampitso mety ho an'ny hafa ity toerana ity e. Ny ahy mety hafa ary ny fialako eto dia fanomezana hafa ho an'ny ray tsy manana fa mbola miandry kely fotsiny. Zefa! F'angaha lany ny asa no ety an-jaridaina makamaka aina? Sa eto no hahazoana mitady aingam-panahy ahafahana manjono izay tiana hojonoina? Hono ary Faneva? Inona e? Io molotrao tsara tarehy ve dia tsy mba afaka mamoaka feo malefaka mihitsy e? Fa raha tsy mikitakita dia teny marary. Aiza ve ka isaky ny mahita ahy ianao dia raha tsy mitrerona ianao dia mangarika. Za ange ry Faneva tsy dia ratsy manahoana fa mba tsara ihany e. Bandy bogosy amin'ny ilavanao azy ihany. Ny tanako izany mba te hanongonongo an'io takolako io. Ha! Lehilahy mitonatonana. Misy any ery fa tsy ilaiko mikasika ahy akory. Jereo ny loton'ity tablier anaovany ity mahatsiravina. Ny tongotra amin'izay kapa no mba anaovany. Hum! Ka raha io re no manahirana anao ry Faneva dia azoko tsoahina ny tablier a! Ary ny kapa azoko soloina ireny kapa hoditra mafy sy tsara ireny sa Radio Don Bosco. Tenisy no tianao? Ary manomboka rahariva dia manao an'izany raha toa ka manaiky ny ho tsongotsongoko kely ny takolakao. Fa ty ve tena efa lasa adala e? Hein? I Noro atsy andrefana anaovana an'izany raha tsy mahita anaparitahana ny fitiavanao. Ianareo izao no tena tsara miaraka. Ka ianao anie ry Faneva no tiako e. Mbay tery e! Sady tena efa lasa adalanao mihitsy ny foko. Raha miaraka eo tokoa nge za sy Noro dia ianao no hanenina voalohany e! Lehilahy misy kely mihitsy. Eo ianao fa mankarary ny sofiko na ny mihaino ny feonao aza. Sh! Tandremo sao dia ataon'ity ratsy eo indray ny laoka a! Asaiko taperin'ity daholo mihitsy ny. Aza matahotra ianao mademoiselle Faneva a! Ataoko tsara tarehy toa anao io. Tiako foana ianao na mangarika sy mikitakita aza. Hum! Ny ray andro any ny ray aminareo roa tsy maintsy ety hatratrako. Sarotra mantsy ny safidy fa sady taviny ianareo no volony. Ankoatran'izay, anjely kely daholo. Dry, fa ndeha ho aiza ianao ry Zefa? Alarobia nge androany fa tsy alahady e! Fa angaha adinonao ve fa niera taminao nge aho tamin'ny maraina hoe mba misy alehako anio hariva e? Aiza ary izany fitadidiavan'i Mademoiselle Zolo izany? Ilay niresahanao tamiko tokoa. Azafady fa tena adinoko tokoa e! Amin'izao ora izao izany ianao no handeha e? Ie. Ary izaho koa raha saika mba hangataka aminao hoe aleo mba hovaina isaky ny alarobia hariva toy izao ny fandehanako mivoaka fa tsy isaky ny alahady hariva intsony. Aa! Mandehana aloha mandeha ry Zefa fa amin'ny manaraka izany resahana miadana. Ary manana frais sa handeha tongotra? Aiza kosa no dia handeha tongotra mademoiselle e! Misy aty ka. Ity eto any e! Iny, mety misy ilanao azy iny. Aa, aoka izao ka. Tiako ho feno hatrany ny karamako rehefa amin'ny faran'ny volana e! Tsy miala amin'ny karamanao re iny fa fanomezana e! Ary ndehana sao tara amin'ity fotoana mahadodona e! Mandra-pihaona vetivetika ary ianao mademoiselle Zoly a! Dia etsy orohako aloha ny tananao. Hum! Mahatsikaiky izany ralehilahy. Etsy hono orohako amin'ny tanana. Hum! Ao hoe arahako etsy am-baravarankely e! Nahoana ary ianao ry Zefa no dia manambany tena amin'ny asa fanaovana lakozia? He izato izy, ny bikany ah maradona, sady manan'endrika izany raolona a! Ny fahaizana izao no tsy haiko. Dia tsy hisy ve? Aiza ho aiza amin'ireny re Jimmy e! Sy vereziny lavitra. Hum! Eny e, na ny hatsaram-panahiny aza tena eh! Sa rehefa misy fahaizana dia ambany ny toe-tsaina e! Fa ny olona maha tsy mahay misaina kokoa satria mandala ny fahendrena malagasy e! Hum! Manara-maso a! Io indray ndry ry Faneva a! Ko raha manara-maso moa maninona? Za nga moa maninona e! Fa zao e! Atoroko hevitra ndry. Raha tena tia ndry izy a! Anehoy fihetsika ivelany akia! Omena azy ny teny feno fitiavana, teny tambitamby, miaraka manao sakafo ao an-dakozia raha ilaina akia izany a! Ndry ity fa nefa dia manao sain-jaza a! Izany ve no ndeha atao e? Tsy lazain'izay efa mifampikaoty azy a! Ka tsy hitako ange izay maharatsy an'izany e! Izy ange efa niova na ny fitafy na ny fihaingo e! Tsy misy ahafantarana azy hoe mpanao lakozia. Ndry nge fantatro fa tia azy e! Ka ampiana ve aloha ndry sa ahoana e? Mba handeha ho azy akia izany ry Faneva, raha samy tia izahay mifanatona ho azy io, fa raha za tia azy nefa izy tsy tia ahy, zava-poana ny fanampian-dry e! Fa ity koa ange no tena olana raha misy izany e! Inona indray akia? Ny anarany! Tsy tiako ny anarany e! Zefa ve akia? Eh ve ze izany e! Sii! Azo ovana akia raha izay izany anarany izany a! Ovaina fotsiny io dia vita! Sarotra akia izany ry Faneva a! Aoka ihany aloha amin'izao ka! Sao dia saka no tiana hosafosafoina ka karo no tonga ato an-trano manohina? Hum! Aoka aloha mihitsy e! Eny ary ko! Izaho angaha no voa mafy raha ela filalao eo. Izay vao tonga ny fitenenana hoe atoandro fitery ronono ka nilaozan'ny omby niahakako. Ka raha samy vazo mitovy ihany ve ry Zoly tsy aleo tsy miampita rano? Mino marimarina mantsy aho fa betsaka ny zavatra tsara ananan'ity Zefy ity fa afeniny araka ny tenin-dry. Ka mieritrereta tsara ihany akia a! Fa nankaiza ihany koa ary ity Mahefa? Ny olona efa ho danina ny andro eto fotsiny efa ho adiny iray mahery dia miandry eto foana. Sh! Marina tsy ho tara fiara indray aho androany dia hariva vao ho tonga any ambanivohitra any. Tonga eo izao iny dia mbola nanasa vilany aho e, mbola tsy maintsy nifafana tsara ny lakozia e, ny fako tsy azo adino ny manarona azy fa korontanin'ny alika sy ny sisa e. Hum! Olona mba nianatra ihany moa namako fanaovana lakozia no nitonatonanana. Dia gaga mihitsy aho ka. Dia tsy misy asa mihitsy ve e? Sh! Aiza ihany ary ity izy? Ha! Iny kosa iny ka. Hum! Mampalahelo ahy mihitsy ity izy. Efa mivikiviky mafy ery. Raha tsy zokiko mantsy ianao ry Mahefa, tsy niandry anao ela teto aho. Raha bandy no nandrasako ka tsy tonga izay dia efa nadio ny rano nitako, soa ihany. Manahoana bakoly? Manahoana? Efa ela angaha ndry no niandry ahy teto? Azafady akia izany zandriko izany fa. Mbola nanasa vilany? Aiza kosa e, ny embouteillage no manahirana. Ny olona zao tokony mba hahavitana mahefa gilasy fa sady efa ela be no niandry teto, ny andro anie mafana be e! Ka raha tsy zazakely ry bakoliko mbola hidongy gilasy ihany e! Ee! Rehefa avy eo izany fa zao e! Za tsy maintsy mody malaky fa mbola misy asa miandry ahy any an-trano any fa. Zay indray! Ao tonga de omeko anao ny vola. Zao an, aloavy ny saram-pianaran-dry de mividiano ry akanjo vaovao sy kapa. Ny sakafon'ny akoho sy kisoa koa ny aza adino ary ny ambiny anaovan-dry goûter. Ndry. Ary inona ity mampanongano anao indray ity e? Hein? Ka tsy manana afa-tsy ireny ange aho ry bakoly e! Aa, ka tsy izany loatra ange ry Mahefa fa. Fa ahoana e? Lazao izay tian-dry lazaina fa aza mihantahanta toy io. Mahefa ve izany dia tsy mba afaka manatitra hatreny amin'ny fandraisana fiara akory e? Eny amin'ny taxi-brousse? Aiza izany e! Ateriko foana re raha izaho izany fa maninona moa raha sady mandeha no miresaka e? Ndao ary e! Fa izao koa aho e! Nga hoa Mahefa tsy mahita asa hafa ankoatran'io manao lakozia io e? Ianao ange Mahefa mba nianatra ihany e! Aiza no dia hiforitra ao? Hum! Ny tanana mety ho maintin'ny saribao. Ny aretina anaty vokatry ny levilevy manginy fotsiny. Eh! Tsy mbola takatrao ihany ve ry Bakoly ny atao hoe sitrany ahy e? Eny e! Marina ange ny teninao e! Ary rehefa nieritreritra ary aza dia hoe. Dia hiala ao amin'izay e? Ah, ndray tena faly be aho! Tsy hiala ao izany aho. Fa ahoana e? Aleo ihany aloha mijanona ao. Tsy hitady asa hafa mihitsy aho aloha fa manafatra anay tsara ry Bakoly e! Mianara tsara. Io ny efa nanafaran'iny antsika ary tsy maintsy miafy izay vao mahita ny soa. Izany anie no anton'ny EFICO sady ho an-dry ihany koa e! Tandremo ry soa rehefa tafita dia tsy miala ao Mahefa a! Leo be mihitsy aho mahita anao tsara tarehy io nefa mpanao lakozia. Raha izany angamba ny fantatry ry soa sy ry Fanja any an-tanàna dia asa fotsiny. Aza miasa saina amin'izany ry Bakoly a! Fa zao, mbola manafatra anao tsara aho an! Aoka tsy hisy hahalala mihitsy fa mpanao lakozia ny asako, ary ny hoe niala ao aloha dia hamafisiko ihany e! Miankina amin'ny ho avy daholo izany rehetra rehetra izany ry Bakoly a. Izay koa fa efa feno ny fiara e. Zany, hendry tsara izany zanako izany e. Veloma e, fa mitapa-bolana indray mihaona a. Ie, veloma retsy a. Ahoana ary ny fomba ataoko mba hambaboana ny fon'i Zeva mba ho tia ahy e? Hum, tsy asa izay fitokelaka ny raha maheno fa za dia tia azy e. Na izany aza aloha, mahafinaritra ahy ny mahita ny nifiny milahatra tsara mihitsy, ohatran'ireny hoe nitefena tsara ireny. Fa ny mahalasa ny saiko dia izao e, mankaiza foana ary izy iny rehefa alarobia hariva isaky ny tapa-bolana? Aizako, miala eto amin'ny roa hariva dia tsy miverina raha tsy amin'ny enina ora. Mankaiza ary e? Dia iza no alehany? Marina tsy mila lasa adala any fieritreretana azy. Ny hany kely mampitony ahy dia izy mitoetra eo hoe eto an-tranoko fotsiny na andro na alina. Fa na izany aza. Ndry. Hitako ny hevitra atao. Fa inona ity mahalasa ny fisainan'i Mademoiselle Zoly eo ambony latabatra io e? Toa variana dia variana ka mila hiraraka hatramin'ny ivy mihitsy. Fa misy inona hoa? Io indray zefa fa edaladala a! Mandika an'ireto taratasy ireto aho sy ny fomba handaminako azy dia izay no mahavaky ny lohako e! Hay ve izany fotsiny e! Ny ahy izao ry Mademoiselle Zolo ny mahavaky ny lohako dia hoe Inona indray izao no ataoko laoka amin'ny iray volana manaraka? Aza mahatsikaiky eo re ry Zefa a! Anao anie isika vao tapaky ny volana ko ny iray volana manaraka sahady no eritreretinao. Fa miresaka laoka ihany hoa ianao. Mba manaova ange ry Zefa le laoka hafa reny le le mba tiatiako reny e! Ohatran'le aniko atoandro aho tsy de tiako loatra e! Aza matahotra ianao fa efa novaiko e! Hay! Vao nisy ambiny teo ambony lovia teo de efa fantatro fa tsy azoazonareo roa ny laoka. Za ange na zefa aza ny anarako, ny saiko mba maranitra ihany e! Fa avadika aloha ny resaka e! Ahoana izay mademoiselle Zoly? Mba misy zavatra tiako hanontaniana anao hoa. Inoako fa tsy ho tezitra intsony ianao ka mahazo valiny mahafa-po ahy a! Fanontaniana momba ny inona indray moa ary izany e? Shh! Rehefa mipetraka re ny fanontaniana dia hitanao eo ny izy na momba ny inona na momba ny inona e! Ka sao tsy haiko kosa ny mamaly azy na tsy tokony hovaliako dia ianao indray no tezitra na alahelo mihitsy aza. Tsy mampaninona re zany fa izao e! Iza moa hoa? Ô ry Zefa! Zefa! Vao miditra ny varavarana dia ny fofom-barinao may no henoko! Fa inona mahavariana an'ity ato e? Andraso re Radio Don mademoiselle Bosco. Faneva fa ho jereko a! Soa aza nisy anao nanaitra ahy fa tena variana teto aminao teto aho mademoiselle Zoly a! Marina tsy nidirana angano ny variko! Ho azo hohanina indray ve zao le vary ao? Mahalaky ty e! Fa aza lozana miala tsiny eo. Hay mbola lozan'ity mampiresaka an-jokiko tato fotsiny. Hum! Raha may hatrany ambony izao vary izao an, asaiko taperin'ity daholo, ary tsy maintsy lany. Haingana fa aza ilozana miana any eo e! Ndry kosa ry Faneva dia tena masiaka loatra mihitsy ka. Rahoviana ary vao afaka amin'izy iny ny haramotan-dry io sa nisy tsy niady indray ka tany am-pianarana tany ka aty an-trano no manala vokony e? Ise! Aiza no hisy an'izany eo fa izy mihitsy no tiako handeko. Fa nahoana ka? Moa tsy sitraky ndry indray angaha ny hiarahanay e? Fa raha toy ireny foana aloha no nataon-dry aminy dia tsy hiditra mihitsy fa ho lao avy hatrany e! Fa angaha kosa efa tena raikitra mihitsy ny aminareo e? Inona ny raikitra ao? Za vao saika hampiresaka azy ndry niditra-ko. Sh! Fa inona maha maika an-dry nanapaka ny resakay e? Hum! Vao teny am-bavahady aho dia efa tazako nareo, nefa i Jimmy hitako tary ary nilaza ny ho avy eo. Ka inona no olana amin'izany e? Izy efa ve dia hahasaro-piaro azy e? Ka maninona any koa ary moa zay raha tratrany eo e? Zay angaha miaraka tsony? Mahefa a! Ahoana izay ry Bakoly? Rehefa vita ny fanadinako a, dia mba miangavy anao re aho mitadiava trano dia mba miara-mipetraka tsika e! Amin'izay ianao manao kilasy mody rehefa tsy hety hiala amin'io asa io ihany. Ny ahy mantsy efa assureko fa tsy maintsy ho afako ny fanadinana. Hum! Oh ry Bakoly a! Aza mandia tsy afa-tavony ry Bakoly a! Ny ala aza tsy tafavoaka dia efa misioka sahady ianao. Hatreo aloha ny fanadinana fa ny ankoatran'izay ataovy any ivelan'ny loha. Ary hery ny mikasika an'izany. Ka ny tiako lazaina ange dia izao ry Mahefa e! Tsy maninona fa ahenao kely ny vola omenao ahy a! Dia angony amin'izay ny ambiny. Amin'izay mantsy mba misy ho entina mihetsika mandra-pahita an'izay atao e! Tena tsy tiako ange ry Mahefa ary tena tsy tiako mihitsy mahita anao manao an'io asa io e! Raha mba hoe hotely ngezangeza indray aloha mba tsy dia nampaninona fa karama vary masaka kely io ve rangaha? Bakoly a! Ekeko ny teninao ary misy fahamarinany nefa voatery ange aho e! Ary aoka hazavaiko aminao mihitsy ny antony hanaovako an'ity asa ity. Ka hazavaina amin'ny ahoana indray e? Izao ry Bakoly a! Za koa ange ka mpanao politika toy ireny mpanao politika ambony rehetra ireny e! Inona koa no ifandraisan'izany? Izy manatitra ny zanany mianatra, lasantsy ny fanjakana no ampiasainy fa tsy mamoaka ny ao am-paosiny. Ka politika inona ary no ataonao ao e? Sa politikan'ny kibo? Henoinao tsara ary aho. Raha miasa any amin'ny orinasa hafa ange aho ry Bakolika, tsy afaka ny matory any amin'ireny orinasa ireny e! Tsy voaantoka avokoa ny ilaiko rehetra fa tsy maintsy mianto-tena aho. Mila manofa trano, mividy sakafo, mandoa saran-dalana mandra-pahatonga any am-piasana. Ao amin-dry Zoly anefa ny sakafo tsy vidiana, ny trano tsy hofaina, ny vola anefa raisina ihany. Saingy lazaiko anao ry Mahefa a, fa raha izany lava no saintsaininao dia ela ianao vao hahaleo tena nefa mba tovolahy tokony hanana ny hoavy mamirapiratra mba hoe ho reharehako sy ho reharehan'ny firenena e! Ô ry Bakoly a, tsy ho mandrakizay anie no anaovako an'io asa io e! Fa araka ny lazaiko anao dia mandra-paha fotsiny. Ka mandra-paharoviana ihany re ry Mahefa a! Ary tadidio fa ny vola raisina amin'io asa io anie ka tsy hahavita ataonanao velively e! Aleo mihinan-kely ry Bakoly toy izay mandry fotsy e! Raha any amin'ny orinasa hafa koa ange ka tsy ampy velively raha tsy mandray aman'hetsiny e! Hahavita inona izay an'aliny? Sa heverinao hangalatra hanetsenako ny banga? Ianao moa ve ry Mahefa roviana no resy lahatra amin'ny hevitrao a? Mba mihevera ihany nefa tena fa tsy sakafo hiditra am-bavan'olona ve moa no tompoina? Za koa nge mba te hanana anadahy ho reharehako tanteraka e! Ianao tsy mba miraharaha olona mihitsiny. Za zao raha mba te hiantrano any aminao dia Tsy mba afaka fa dia ny zaridaina sy ny seza vaton'Antaninarenina foana no natao solona tranom-bahiny. Asa re, aiza ho aiza amin'ireto re ny trano fandriana ao e? Oh ry Bakoly a! Tena mahaotsa mihitsy ny mahare an'izany teninao izany fa ok izay a! Fa aleo lazaiko anao aloha fa mandra-pahavitan'ny fianaranao ihany anie no hiforetako ao amin'ny Zoly e! Eny ary e, aza matahotra ary ianao fa hianatra tsara aho ary tsy hamerina an'ilay resaka teo intsony fa mahazo matoky aho izany an, tsy hamitaka ahy ianao an. Mahazo matoky ianao ry Bakoly fa tsy hamitaka anao ny anadahinao an. Zefa! Zefa hoa! Ahoana izay mademoiselle Faneva? Fa nga tsy eo Zolo no viliako irery no velarinao eto ka! Ary ianao koa aiza no hisakafo? I mademoiselle Zolo ve? Ahan! Ao an'efitranony ao izy ka, mirako-damba be sady misaron-doha. Antsoiko indray izy tsy mamaly. Kifohako manoatra an'ireny olona efa maty ireny ary efa saika. Saika ataon'ity inona? Aa ka, ataoko inona moa izy fa saika hosokafako ny lamba dia niahotra indray aho sao dia sanatria ka lohan'olona roa ny ao fa tsy iray dia afa-baraka eo. Loha roa ahoana ry Zefa a? Zany koa ve dia tsy azonao fa aza eo ianao mody adala eo e! Aha, manahirana ahy mihitsy ny miresaka aminao ka! Ary avelao koa izy ho any rehefa nantsoina ka tsy manohina ka! Kofona tsy mamaly, maty araka ny teninao izy izany. Ndehana aloha ny lovianao dia avia hiara-komana. Ka za ange ry mademoiselle Faneva ohatran'ny efa voky e! Fa le teninao teo hoe. Hoe ahoana indray e? Raha sanatria tokoa moa maty marina ny zokinao dia ahoana? Aza mirediredy re ry Zeva fa tsy misy maty tsy amin'ny androny izany a! Ny anareo sy Zo le efa hadalana. Esory ihany koa io lovia io fa za koa malaina raha mihinan-drery ka! Misy raha ity trano ity. Tsy ahoa tsy ahoana io dia mivadi-bolana avy. Fa inona le henoko teo e? Ny anareo zoly efa hadalana. Ohatran'ny nisy tohany fa mingonongona izy toa ohatran'ny hoe samy tia fa tsy misy samy tiany. Tia an'iza? Andraso hoe mba hanao tsy mahalala fomba androany. Lasany mantsy izy teo. Zoly a! Zoly! Fa inona akia mahazo an-dry manao toy io a? Fa nisy inona indray e? Ndry, f'inona ity mampanganohano? Fa maty angaha tsy misy sa tena nisaraka tanteraka? Aa, tsy izany akia fa. Fa inona e? Za akia no adala. Adala amin'inona e? Nitia aho fa diso tara loatra e. Hay ve izy manan'olon-tiana e? Tena very aho e. Izay le efa namahamahana ahy. Ndry arirariran'ny lava io an! Fa angaha koa ndry efa nahita azy nampiaraka e? Efa impiry impiry e! Za fotsiny ny tsy nilaza tamin-dry. Satria sao nareo mba hifanaraka ihany ko. Tsy hifanaraka aminy intsony akia aho, zao dia zao ihany iny dia atsoko ary asaiko mandeha rahampitso fa tsy mila an'iny aho, tsy mila an'iny mijanona eto aho. Mankarary ny foko fotsiny ny mahita azy eo. Ah, oka kely aloha a! Mifandripaka ohatran'ny adin-dreny kisoa nge zany resatsika izany e! Fa angaha moa ndry sy Jimmy tsy mpiara-miasa no manana zo handroaka azy ty ndry? Ka tsy i Jimmy ange no resahako amin-dry fa i Zefa e! I Zefa! Zefa? Fa taiza izy no hitan-dry nampiaraka? Teny Antaninarenina. Tsara tarehy akia izany raha tovovavy a! Very ahy akia! Tena Ary ndry very. izany ange manaraka azy mihitsy a! Dia inona ny antony lehibe tena androan-dry azy ary e? Tsy vao mainka ndry alahelo? Ndry ange sambatra mahita azy isan'andro eto e! Izany vehivavy izany indroa isam-bolana raha misy. Ka ny ahy ny tiako dia ny fony manontolo mitambatra e! Tsy zaraiko amin'iza n'iza e! Izao ary e! Hitako akia ny hevitra. Hoe ahoana? Aza omena andro malalaka intsony izy amin'izay tsy mahita an'izany tovovavy izany intsony dia vita e! Izany ve dia mety amin-dry e! Ny tokony atao ara dia tambatambazina izy ko! Ka ny tadiavin-dry ho roahana indray ary? Ary maninona anefa raha tonga dia lazaina azy ny fitiavan-dry e? Mba mieritrereta ihany akia Faneva, aiza kosa no hisy tovovavy toa fitia amin'ny lehilahy izany e? Ka raha izay efa nandrasan-dry hiteny hoe tsy hisy na hivadika alina aza ny androko. Shh! Aleo aloha akia matory fa rahampitso ho hita eo ihany izay atao a! Hum! Fa angaha tsy antsoin-dry indray akory izy hilazana ny fandehanany rahampitso sa? Niova hevitra indray zoky malalako a! Mandehana akia aloha matory fa aza miadaladala eo a! Hum! Hay ve ka izany e! Mazava be. Aleo ka hiala eto amin'izay izany lahy ry Zefa fa sao tratra eto an. Tia ahy. Tia ahy hono madomozely Zoly. Hum! Ela ihany ny ela ka. Zefa, efa avy niantsena angaha ianao? Fa ahoana? Mikasa ny hiaraka amiko angaha ianao sa? Mba hafahafa koa ry Zefa izany. Aiza ko fanontaniana ve dia hivaly fanontaniana. Fa izao e, raha mbola hoe tsy niantsena ianao dia miomàna fa hiaraka isika e. Zavatra maromaro mantsy no hovidiantsika any any an-tsena any androany e. Ka za ange efa vonona soamatsara ary efa saika hanainga mihitsy e. Izao ve ny akanjonao hiaraka amiko e? Za mba tovovavy ohatr'izao ihany dia ianao tovolahy aa! Mba soloy ireny akanjo ireny na farafaharatsiny esory iny tabe iny fa tsy hiaraka aminao amin'izao mihitsy aho a! Ka isika ange madomizelizoly e tsena e! Na izany Tsy aza. hitako izay maharatsy an'izao. Za tsy hoe olona hanao inona fa hibatabata entana ary dia ho feno loto ny lobako tsara tarehy ah! Tsy mety aka! Tsisy fotoana hanasako azy ndraiky. Rehefa tsy andeha hiaraka amiko ry zefa na malaina dia milazà fa aza izaho no anaovana safarin-dresaka be eo a! Ndeha miomana. Dry, ary nankaiza sahady izy teo? Za fotsiny no nasainy niresaka tamin'ny rindrina sy ny seza teo. Ny fantatro aloha dia ahy irery ny andro anio e, ary tsy maintsy fantatro ny zava-miafina rehetrarehetra, indrindra fa ilay tovovavy iny. Aleo aloha ilazany fa nefa sao dia ho gaga indray hoy izy amin'izay ho fandehananay izao e. Fa ao aiza akia nareo ry Zoly fa i Zefa koa nge atsy ambadika atsy tena manao metimety mihitsy e. Zany ve? Sa rendez-vous ny anareo roa anio an? Shh! Moramora ndry, soa ihany koa fa tonga tsy nantsoiny ndry. Ho entiko miaraka amiko izy ary anio no ahafantarako ny rehetra momba azy e! Arery ny andro anio miaraka aminy. Hum! Dia aiza hono nareo no handeha e? Aiza koa ny hisakafo? Radio Don Bosco. Ary raha tonga eo koa i Jimmy dia ataoko ahoana? Jimmy ve? An? Tsory avy hatrany aminy akia ny zava-misy ah! Nisy tovolahy naka azy hoe teo dia lasa any izy. Sa ahoana re e? Ataovy hoe akia hoe. Aa, aza miady saina amin'izany akia ry Zoly fa tsy maintsy mahita hevitra aho hanaovana azy a! Tandremo fotsiny indray sao marary rehefa tafaverina avy any fa za tsy hanasitrana an! Mademoiselle Zoly ô, zao ve tianao sa soloina indray koa? Ary andao amin'izay fa mbola hamaky hanasa ny akanjoko aho avy any e! Beau couple kosa nareo amin'izao an! Tena amin'ny ilana azy mihitsy. Mareny ndry ry Faneva! Zay nafarako an-dry aza adino fa lasa zay e! Ndao ry Zefa ndeha! Tandremo iny zoky iny ry Zefa sao dia arianao any an-kodahoda any ohatran'ilay indray mandeha a! Raha ohatra ka misy ny tsy fifanarahana a! Avy hatrany ianao dia roahako! Raha ianao no mandroaka ahy na amin'ny rariny na tsy rariny dia handeha tokoa fa raha i Zoly Dia mbola mampisalasala ô! Ssss! Andao ry Zefa ndeha fa taraiky be a! Be resaka ohatran'ny nambositra reny tony. Tantarakomala. Fa aiza izany lalanao izany ry Zoly e? Fa angaha aty Avato-tsika no hiantsena? Mifona aminao aho ry Ze fa tsy hiantsena izany no nitondrako anao hivoaka ny trano fa misy resaka tena tiako atao aminao e! Oh ry Zoly e! Fa resaka inona foana e? Efa ho fanintelony sa faninefany ity resaka ity mbola tsy mampandry ny sainao foana? Fa inona ihany ary e? Sa kosa toy an'ilay resaka saika nataonao tamiko tamin'ny iray andro iny tao an-trano? Ao daholo izany e! Saingy mbola maro koa nge ny zavatra tiako ho fantarina ny momba anao nefa nefa ianao tsy. Eny e, marina tokoa fa mipetraka ao aminareo aho mademoiselle Zoly nefa. Rariny kosa angamba raha tsy ambarako anao daholo ny amba ambangovangom-piainako rehetra. Nefa ry Zefa a, manitikitika ny saiko foana hoa ny antony mahatonga anao hoe hisafidy ity asa ity e! Nefa anie ianao tovolahy tokony hanana ny maha izy azy e! Maha izy amin'ny ahoana moa no tianao lazaina ry Zoly? Fahaizana, fitiavana, asa tsara, fianakaviana ho antoky ny ho avy e! Izany rehetra izany ve? Ie. Marina ry Zoly fa tsy fomban-dehilahy velively ny milaza ny mampahory azy amin'ny behivavy satria ny lehilahy raha ny tena marina tsy mba fangoraka fa tokony hangoraka nefa moa raha izay no mahaliana anao dia. Ie, sady efa tonga eto amin'ny toerana tiako hialana voly miaraka aminao koa isika e. Eto amoron-drano eto tsika no hipetraka. Mahafinaritra anao eto e? Ianao angamba ry Zolo no tena hahatsapa fahasambarana androany fa raha ny amiko indray angamba ho fahafaham-baraka. Zefa, afa-baraka ahoana e? Angaha tantara ratsy no lazainao amiko e? Andao aloha hamonjy toerana e! Tsy misy afa-baraka izany eo. Fony aho nitady io asa io tao aminareo ka nandom-baravarana. Ianao mihitsy no nandray ahy tamin'izay ary teo vao Nieritreritra ny tokony ho anarako satria tena tsapako fa tsy sahaza ahy ilay asa. Inona ny anao izay ry tovolahy e? Mba hitady asa re tompoko raha misy azonao atao ato aminareo. Asa inona no tianao atao? Raha ny trano aloha vitanay ihany, ny lakozia koa efa vitanay ihany koa e, ny zaridaina nefa kelikely ihany. Mba iantrao re madomizely fa tsy tiako ny asa mangalatra. Amin'izay ange mba mihena ny asa ataonareo e. Fa iza aloha ny anaranao e? I Zefa, Zefa tompoko. Zay fotsiny? Zay ihany ka. Mandrosoa ary aloha ianao dia aoka aty an-trano no tohizana ny resaka e. Fa iza ry Zefa no tena anaranao a? Ny Zefa aloha ry Zoly dia anaran'i dada niantsoan'ny mpiray tanàna azy fahavelony e. Hay! Nefa na izany, mahay dadanay e. Fa ny anarako kosa ka nahabotrabotra ahy dia Randriamparany Mahefa. Hay! Mahefa no niantsoana hatrizay fa tao aminareo sy ny manodidina izao vao niova Zefa e. Mba hafahafa ianao ry Zefa a! Mahefa moa izany e! Inona no dia tena antony sa hoe hoe mpanao lakozia dia Nefa tsy mampiova na inona amiko izany e! Fa tantaranao aloha ny tohiny e! Hum, taona fahatelo teny Ankatso aho tamin'ny sampam-pianaran'ny ray no naharay filazana ny fahafatesan-dreniko ary teo am-panomanana ny hazahoako licence aho ary dia voatery natao maimaika izany raha vao Voalevina mihitsy neny satria atomotra dia atomotra ny fotoana hitsarana azy. Fa taranja inona hono no nianaranao teny Ankatso? Momba ny fitantanana no nataoko teny e. Hay! Nisaorako lehibe indrindra Andriamanitra tamin'izay fa azoko soamatsara izay niriko. Hay kosa! Fa ny fahoriako dia tsy maintsy nijanona aho. Izany tokoa no hoe miala an'Ankatso dia Ambodepona. Satria nahoana ry Mahefa? Voatery nitady asa aho ary asa maika mba Ampitako ny anabaviko izay efa eo an-dalam-pamaranana ny fianarany. Fa angaha moa ianao io manana anabavy? Ary aiza izany no tsy nambaranao anay hatramin'izay? Any izy any ry Zoly a! Hay! Isaky ny tapa-bolana ihany izay no afaka mihaona noho izy mianatra sy izaho miasa koa. Nahita asa afako tokoa aho fa rehefa nokajikajiko ny rehetra dia ny hofantrano, ny saran-dalana, ny sakafoko, ny vola tokony hanampiako ny zandriko dia tsy ampy anay velively. Maty antoka azy an! Hay! Dia izay no nahatonga hanao io asa atao aminareo io. Hay ve ka misy an'izany rehetra izany ry Mahefa a! Ary tena fetsy raha ianao a! Satria ao aminay a, tsy miantoka n'inon'inona ianao. Ary hono a, dia mandra-pahoviana no hiasanao ao aminay? Araka ny nambarako amin'i Bakoly zandriko dia. Hay, Bakoly no anarany? Ie, Bakoly, tovovavy mahafatifaty. Tsara tarehy toa anao re izy e! Rehefa hafa ny baka dia ka tafiditra soamatsara eny Ankatso izy dia miala ao aminareo amin'izay aho. Raha tsy hoe horoahanareo roa mialohan'ny fotoana angaha. Ka raha hoy aho hoe tsy mahazo miala ao aminay mihitsy ianao dia ahoana? Tsy manaiky an'izany aho ry Zolo satria tsy maintsy manaja ny tenin-jandriko aho. Fa hono hoa ry Mahefa, tsy hoe miditra be ny fiainanao aho fa indray andro izay hoa tazako ianao teny Antaninarenina niaraka tamin-jazavavy, niresaka tam tamin'izany nareo e! Mba iza iny? Namanao ô! Hay ianao tena manara-maso a! Fa hono a, nga saro-piaro Zolo ty e? Saro-piaro amin'iza e? Ianao ve? Isika sy ianao angaha mpifaninona akory? Eny e, tsy saro-piaro mihitsy izany ka. Sipako iny ary ato ato no atao ny raharahanay. Sipanao? Dia arahabaina izany e! Izay ilay efa nahiko. Dia inona no ataoko? Kay! Marina tsy maharary izany lohako izany. Oh ry Zoly e! Kay! Zoly! Fa maninona tampoka teo ianao e? Fa maninona ianao e? Tsy nampoiziko e! Tahaka izay foana aho tsy nitia anao mangina. Tahaka izay nambarako an'i ihany ilay izy. Zoly e! Za koa anie ka mba tia anao mangina fa tsy fantatro mihitsy e! Ary lazaiko anao fa anabaviko iny fa tsy sipako izany. Niniako natao fotsiny iny mba hahalalako marina ny ao am-ponao, hay ianao koa ka tena tia ahy. Enao ity ry Mahefa ka hanapaka lalan-draharaha a! Ka za nge tsy sahy nanambara taminao satria. Satria ve ianao zefa mpanao lakozia? Tena tiako anefa raha ianao no. Dia lalina akia izany ry Zoly. Fa ahoana? Hay ve nareo samy tia e? Anjara marina ve sa lahatra e? Dia tena tia ndry tokoa ve aloha izy sa sao dia fitadiavana tombontsoa koa no iarahany amin-dry e? Tena tiako izy akia a! Izany a! Izy koa anie tia ahy e! Hay! Zefa ange akia, mahefa mantsy e! Nanafim-pahaizana fotsiny tao ambany fatana sy ny vilany e! Lehilahy adala! Fa tena hitako mahazo aina ery izy manao an'ilay asany amin'izao fotoana izao. Ary le resaka momba ny anabaviny e! Saika nampifamiterin-driaka i ry Zoly izy dako. Ary efa nivaly ve aloha ny fanadinana e? Mbola tsy nivaly akia fa tsy andriko akia ny andro anaovana ny mariazinay io a! Hum! Sao dia ho lasan'olon-kafa eo indray ny foniko. Ndry koa ry Zoly! Hay! Efa iray volana kely io sisa koa dia tsy ho andrin-dry e! Dia ho lasa vadin-dry kia ilay zefa mpanao lakozia. Izy aloha beau gosse e! Ary sao dia tokony hitady mpahandro sakafo vaovao indray tsika ka. Maninona moa? Saingy aleo akia atao vehivavy indray a! Dia amin'izay manao ny asa rehetra rehetra fa tsy lakozia fotsiny ihany ka. Fay angaha ny zokiko vavy? Aiza koa? Ko raha lehilahy moa maninona e? Amin'izay mba handraiky a! Aza miadaladala eo akia ry Fanefa, ny ahy ny ahiako sao dia ratsy ho noho i Zefa ka hanenina ko. Ny ahy tsy izany loatra no atahorako. Fa i Zefa no saro-piaro amin-dry dia aza hitako aza izany. Ok akia izay fa andao andeha hanao commande-n'ilay gateau sao taraiky eo a! Ndry nge zao no andrasana fa tsy za mihitsy e! Zao sahady tony de efa be kenina ohatran'ny olona hanambady. Mahefa, andro tsara ho ahy ny andro anio. Fa ahoana ry Bakoly? Zavatra telo. Inona ary izany raha fantatrao ô? Io indray bakoly sy ny akamatatra. Ao ary fa ho valiako e. Voalohany afaka baka. Hum. Dia ny faharoa ah tsy fantatro ka. Voalohany aloha marina e. Ah indray ry bakoly keliko. Sa ny hafaliako marina. Faly? Etsy aloha orohako izany zandriko izany e. Fa mbola tsy tapitra ange e. Fa ahoana? Ny faharoa tsy zevo mpanao lakozia intsony ianao. Ary ny fahatelo farany an, nahazo zobavy tsara tarehy aho. Fa inona no mahafaly be anareo mianadahy ato e? Dia tena mikoranana samy irery anefa anie ny faha- ny fandihizana ary mahafinaritra be koa e. Radio Don Bosco. Afaka baka ange ity zandriko ity. Hay ve! Ary tsy zefa mpanao lakozia intsony ny anadahiny. Afaka! Arahabaina akia ry Bakoly a! Ie, saotra betsaka. Dia tonga avy amin'ny ambony indrindra akia. Saotra indrindra e. Ary inona indray ity mampahory an'i Bakoly e? Zoly a! Tandremo io anadahako io a! Tsy zefa izany intsony io fa mahay be ary tena mahay. Tsy fidiny azy fotsiny nanao ohatran'ireny. Ary ataoko fa fantatrao tsara izany. Fitiavany hanina no tonga azy nanao an'ireny. Aza matahotra ianao ry Bakoly fa efa ela ange no tapitra ny maha zefa mpanao lakozia azy e! Efa nomena azy tanteraka ny anjara sahaza azy, ny toerana tokony hisy azy izany e! Zefa! Zefa! Ndao atsika sy ianao handihy amin'izany hira izany. Shh! Moramora kely ry Faneva. Shh! Manala baraka. Antsoy amin'ny tena anarana izy. Mahefa hoe. Hum hum! Ka izay no mahafinaritra ahy e! Shh! Ndao kanjo handihy ry Zefa. Mahefa mantsy e! Fa na mahefa ianao na zefa mpanao lakozia tsy misy dikany fa efa vadin'ny rahavaviko. Sa tsy izany akia ry Bakoly? Ndao re, zany koa ny adikevitra eo. Za foana na mahefa na zefa mpanao lakozia. Ndao andihy daholo e! Tantarakomada. Nifarana teo ary ilay tantara indray miseho nosoratan'i Ravorombato Ony Lantoarimamy. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe I Zefa mpanao lakozia. I Dasioly ary i Liva niaraka tamin'i Faly no nanome aina ny tantara. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Tantara Komada.